Ety am-pamaranana, ny fiarahana no nisaorana fa be da be ny zavatra natolotrareo anay. Tsy vitan'ny natolotrinareo ny fanohanana ara-tsaina, ara-moraly, mbola nitohananareo ihany koa izahay tamin'ny lafiny maro be, anisan'izany ny fanomezana rano fisotro, ranom-boankazo, tohan'aina, sakafo, tsy vitan'izay ihany koa fa mbola nitafianareo lamba sy ny fanomezana maro samihafa. Misy tsy tononiko fa manjary manahirana kely fa dia mankasitraka anareo. Hoy aho mamaly an'izay ihany izay hoe mankasitraka tompokolahy dia mankatelina tompokovavy a, dia enga anie ny nialany, ny paosy nialany a mba hiova Euro. Hiova portefeuille. Dia raha ohatra ka portefeuille ilay izy a, dia enga anie mba hiova valise. Dia raha ohatra ka valise ilay izy a, Villa. dia enga anie mba hiova.